Tontolo iainana kosa, natsangana tamin'ny volana May 2020 sy 2020, ny tambazotran'ny vondron'olona ifotony sy tafo mihaavo noho ny fahatsapana fa ny fokonolona no manana anjara andraikitra lehibe amin'ny fitantanana maharitra ny harena voajanahary. Manana viana hotratrarina ary amin'ny taona 2020 sy 2020 ity tambazotra fokonolona ity omaly ary izy ireo no namory ny mpiara-miombin'antoka ara-teknika sy ara-bola ampirisiana ireto farany anoana amin'ny fanatrarana izany viana izay napetraka izy ireo izany. Raha avy akany Andriamanala sy Mamisira Samuel kosa. Nametraka viana hotratrarina hatramin'ny taona 2020 sy 2020 makasika fitantanana maharitra ny harena voajanahary, ny tambazotra ny vondron'olona ifotony antsoina hoe tafo mihaavo. Misy moa ny tetikasa dimy enti manatanteraka izany. Omaly dia nisy ny atrikasa nampahafantarana ny tambazotra, ny tanjony ary ny zava-bita tao anatiny rotonany jorony. Aro amin'ny 27% ireo vondron'olona ifoto amin'ny vondronao amin'izao fotoana izao izay miparitaka amin'ny faritra 70. Nasaina manokana hiatrika ny atrikasa omaly ireo mpiara-miombin'antoka ara-teknika sy ara-bola ampirisiana azy ireo anoana ny fikambanana amin'ny fanatanterahana ny viana 2020 sy 2020. Dia ny tanjona voalohany izany a dia ny tanjona makasika ny harena voajanahary olo vahin-jafy. Dia ny tanjona faharoa dia ny fitsitarana ara-dràny ny tombontsoa ny fizakatena ny fokonolona. Dia ny tanjona fahatelo dia ny fahefan'ny fokonolona eo amin'ny fifampitondrana isan'ambaratongany miainga avy ny fotony. Dia ny fahadimy farany izany a dia ny fankatoavana ny fahefan'ny tambazotra nasionalin'ny fokonolona hifanakalo amin'ny sehatra rehetra izay misy eto anatiny na any ivelany. Dia ao anatin'izay moa izany a manana ny laminasa tsirairay ireo tanjona izay napetraka reo a izay izany le paikady sy ny tenenina. Dia ny voalohany izany a dia eo amin'ny lafiny tontolo iainana dia misy laminasa izay mifanaraka amin'izay moa izany a izay apetraka anay a sy ny tapahana ao anatin'izany. Dia nandrafitra ihany koa izay ny laharam-pamiana ao anatin'izay. Dia ny lafin'ny faharoa izay nametrahana izay laminasa izay dia ny ara-toekarena sy ny sosialy izay misy ihany koa izany a ny asa izay tanterahana sy laminasa napetraka ao anatin'izay. Dia ny fahatelo le ndresantsika mifanaraka amin'ny tanjona teo a dia ny lafin'ny lalàna, satria eo amin'ny lafin'ny lalàna dia misy tokoa ny zavatra mila tokony a ahitsy na koa mba hampifanarahana amin'ny fitantanana ny izay harena voajanahary a izay. Hita tamin'ny tatitra natao teto fa misy ireo sehatra ilaina fanavaozana eo amin'izay tontolo ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny fametrahana ny fitantanana maharitra ny harena voajanahary izay. Isany amin'izany ny fanavaozana ny lanàna eo amin'ny fanekem-pitantanana eo amin'ireo vondron'olona ifotony sy ny fanjakana malagasy eo amin'ny fitantanana ireo harena voajanahary na andramasona na an-tanety na ny eo amin'ny sehatry ny fambolena. Fa eo ihany koa ny fanamafisana ny rafitra ka tena hipetraka tokoa ny fisian'ny fakakevitra hatrany ny fokonolona mialohany ny siny tetikasa momba fitrandrana ny harena voajanahary sy siny fitsinjarana ara-drariny tamin'ny tamberibidy.